Hiditra avy hatrany ao anatin'ny vaovao ara-politika isika. Nitondra fanehoan-kevitra mikasika ny fanambarana an-gazety momba ny fisian'ny fihaonana eo aminy sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana, ny filohan'ny tetezamita, omaly, tany, antsiranana, nambarany fa tsy fotoanan'ny sy ny fihaonana intsony izao. Ravaka Andriamanala eo amin'ny sariny Stefana Razafimanjimby. Tsy mahafantatra ny fisian'ny fihaonana fa efatra eo aminy sy ny filoha teo aloha andriamatoa Marc Ravalomanana, ny filohan'ny tetezamita andriamatoa Andry Rajoelina. Raha Nitondra fanehoan-kevitra mikasika ny vaovao nivoaka an-gazety, nanamafy ny fisian'ny fihaonana eo amin'ny roa tota ny tena ny omaly ateto Antsiranana. Tsy mahafantatra an'izany fihaonana izany a, resaka ilo fotsiny ve izany mba ampikotatsainan'ny olona, satria efa mandeha soa matsara zao ny fikarakarana amin'ny fividianana. Ny tokony hifantomantsika zao a dia hoe ny fikarakarana sy ny fandrosoana mankany amin'ny fifidianana, fa zany resaka fihaonana zany atia vao mahafantatra an'izany sy nampahafantarana an'izany a, ka toko hoe mifanontaniana dia hoe mbola ilaina ve izany, zegny amba ny fantany. Efa nilozan'ny toetrandro ny fiverenina indray ny fampihaonana azo ireo lahy mivantana araka nambarany ity filohan'ny tetezamita ity hatrany. Ho an'ny filohan'ny tetezamita dia efa miroso amin'ny fanatanterahana ny fifidianana sika izao, ary tokony araisa lahy amin'ny anatontosan'izany ny rehetra.